mareta azakivy. Araka iresadresaka an'izay lohahevitra izay tsika satria iankina ny famonjena antsika ny faharetana, iankina ny famonjena antsika ny fikirizana. Zao mantsy ny voalaza ao Matteo 4:17 hoe fa izay maharitra hatramin'ny farany no vonjena. Ny faharetana na ny fikirizana dia tsy inona fa ny fahaizana manohy, ny fahafahanao mijoro hatrany na dia eo aza ny fahasarotana, na dia eo aza ny fitsapana, na dia eo aza ny tsy fahombiazana, na dia eo aza ny fahoriana amin'ny zavatra anankiray izay ataonao, dia ny faharetana ilay fahafahanao mijoro ary miatrika ny toe-javatra rehetra ao anatin'izany rehetra izany. Ka raha atao amin'ny teny tsotra dia izao, ny olona anankiray manana faharetana dia olona anankiray tsy mora-kivy, olona anankiray tsy miemotra fa manohy mandrakariva mandra-pahatonga an'ilay tanjona. Ka manana tanjona lehibe isika dia ny fiandrasantsika ny fiavian'i Kristy fandroany. Ny tanjona lehibe dia ny fandovatsika ny fiainana mandrakizay. Eo andalam-piandrasana nefa tsapako fa mety ho kivy ianao, mety ho ketraka ianao, dia ny teny an'io dia n'izao hoe mahareta. Ny tantaran'i Noa no ahitantsika ny pirofo ny faharetana satria i Noa rehefa mamaky ny Genesis 9 ka hatramin'ny Genesis 9 isika dia nahazo baiko tamin'Andriamanitra Noa ny amin'ny hoe manamboara samby fiara fa ho avy ny safodrano. Rehefa malala, maro ny omean'i Noa, maro ny nanaraby azy satria na dia orana aza mbola tsy nisy tamin'izany fotoana izany. Fa eto ny faharetana dia ny fahatokiana ny amin'ny tenin'Andriamanitra hoe ho avy ny safodrano, amboary ny samby fiara. Naharitra i Noa nandritra ny 200 taona nanamboatra izany samby fiara izany, kanefa tsy mba nampihemotra azy ny fanarabian'ny olona, ny fanakivian'ny olona. Ianao ihany koa mahazo teny fikasana avy amin'Andriamanitra, kanefa azoko antoka fa maro ny mpankivy ianao, dia mino aho fa noho ny faharetana nananao, androso hatrany ianao, hijoro hatrany ianao, hiandry hatramin'ny farany ianao, satria Andriamanitra no miteny hoe ho avy tsy ho ela ny tompontsika handray antsika ny amin'ny raholanitra. Ny tompo anentanao hanananao faharetana, hivavaka isika. Jesosy io, ireo teny fikasana rehetra nomenao, omeo hery izahay haharitra amin'izany, ary omeo anay ny finoana ahafahanay mitahiry sy mijoro ny amin'ny fiandrasana anao tsy ho ela intsony any amin'ny raholanitra, na maro aza ny mpanaraby, na maro aza ny mpanan-kivy. Mino izay fa hitahiry ny finoanay ianao noho ny amin'ny anaran'i Jesosy. Amen.